Foana ny fasana raha ianao sendra n'izany zavatra izany ka sendra ny olo tianao tonga eo amin'ny toerana anankiray dia tsy eo ilay olona izay tokony ho nakanisanao any. Ampivaliana indray no iarabanantsika amanginantsika tsiraray avy isan-tokantrano nahatratra izao fotoana manokana ianarantsika tenin'Andriamanitra izao ankehitriny ary dia manasanao hanondrika ny lohanao hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro ankehitriny dia hianatra ny teninao izahay. Te hisaotranao mandrakariva izay noho ny fitahianao sy ny fitantananao manokana ka nahatratra ity fotoana ity ary ankehitriny dia arotsay aminay mifanainao masina ahafahanay mandray ny teninao indray ary maniry izay ray malalo mba ho ambininao sy ho tahianao hatrany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ny loha-hevin-dehibe ny tenin'Andriamanitra izay ho velabelarina sy ho ianarantsika indray amin'ity herinandro ity dia ny hoe ny fitsanganana amin'ny maty. Ny fitsanganana amin'ny maty. Ity fitsanganana amin'ny maty ity dia anisan'ny manome fanantenana lehibe ho an'ny mpino tsiraray avy. Tsy inona izany fa ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Na dia misy aza ny fahafatesana sy ny fahoriana eto amin'ity fiainana izay andalovantsika ity dia mampananten'Andriamanitra fa tsy mifarana hatreo amin'ny fahafatesana ny fiainana. Ny fitsanganana amin'ny maty dia manasantsika hitoetra akaiky bebe kokoa amin'Andriamanitra. Ka izany no nandraisantsika ny lohateny manokana amin'ity androany ity hoe foana ny fasana. Ahoana ny amin'ity hoe foana ny fasana ity? Inona ny afatra tian'Andriamanitra ampita amintsika ny amin'izay hoe lohateny manokana izay. Ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty no anisan'ny mampiavaka ny finoana kristianina. Tsy tantara fotsiny izy ity fa hery lehibe manova zavatra. Misy afatra tian'Andriamanitra ao ampita amintsika. Inona avy izany? Ny afatra ny fahasana foana ity dia izao fandresena ny fahafatesana. Fandresena ny fahafatesana. Resy ny fahafatesana ary rava ny heriny. Ny fahasana foana no profo fa velona i Jesosy ary izy no tompony fiainana mandrakizay. Ny faharoa dia izao, ny afatry ny fahasana foana dia mitory fanantenana velona. Ny fitsanganan'i Jesosy dia manome antsika indray ilay fanantenana mahafinaritra, fifaliana lehibe, manome hery antsika hiatrika indray ilay fiainana. Izany satria fantatsika fa tsy mifarana hatreo amin'ny fahafatesana ny fiainana. Ary ny tantara mbola mitohy hatrany mandra-pahatonga ny fiverenan'i Jesosy Kristy indray. Ny afatry ny foana fasana ihany koa dia izao, fasana foana, fanehoam-pitiavana izy ity. Fa maninona? Satria nasehon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fitsanganan'ny zanany fa mahery noho ny fahotana sy ny fahalavon'olombelona ny fandresena ity ny fasana ity. Ry namako malalako, tadidio fa Jesosy Kristy dia efa nandresy ny fahafatesana. Ary izany no antoka fa hisy indray ilay fitsanganana amin'ny maty ho an'izay rehetra mino azy. Tena fampaherezana no horaisintsika amin'ity androany ity dia izao hoe Matteo 7:20, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahaenina milaza toy izao hoe tapany farany. Tsato izy fa efa nitsangana. Ny fasana foana zany dia izao antoka ho antsika fa manana fiainana mandresy isika ao amin'ny Kristy irery ihany. Afatra fampaherezana farany ho anao dia izao hoe na dia misy aza ny alahelo sy fahafatesana dia mbola misy ny fanantenana satria velona Jesosy Kristy ary manome antoka fa ho velona miaraka amin'ny ihany koa isika tsiraray avy. Noho izany dia izao mahereza, mitoera amin'ny finoana, aza-kivy satria ny fiainana ao amin'Andriamanitra dia mandresy ny fahafatesana. Ny tompo anay hitanao mandrakariva. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra betsaka anao noho izany teny mahafinaritra nomenao anay izany indray. Nampahatsiahivinao anay indray fa
nandresy ny fasany ianao, nandresy ny fahafatesany ianao, ary nampahery anay anao tamin'ity androany ity fa afaka ny andresy izany fahafatesana izany koa zahay raha toka mino anao, raha toka miaraka aminao, manampy anay ary mitoera atao anatinay fanay masonao mba hahafahanay miara-dalana aminao mandritry ny fiainanay iray manontolo. Fa tononona vavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Amen.